Misaotra anao tsy misaraka aminay fa manaraka hatrany ny météo amin'izao fotoana izao. Manolotra ny arahaba sy ny firariantsoa tompokolahy sy tompokovavy ary asainay am-panajana ianao hanaraka anay hatramin'ny farany. Raha ny mamaritra ny mety ho toetry ny androntsika raha ho amin'ny rahampitso aloha dia mbola ilay rindrin-drahona ato amin'ny ranomasimbe Indianina hatrany. Raha hazavaina tsotsotra dia io no nitondra rotsak'orana teto amin'ny faritry ny afovoantany sy tany amin'iny ilany atsinanan'i Madagasikara iny raha tamin'ny androany no resahantsika. Izany hoe somary betsabetsaka izany ny faritra nisitraka izay orana malefaka izay raha tamin'ny androany. Mety ho fivoaran'io kosa dia efa mikisaka tsikelikely manalavitra an'i Madagasikara izy io. Ny maripana kosa indray raha resahantsika dia any amin'ny alakamisy any ho any no ahitana fiakarany kely. Ny rivotra kosa any amin'iny faritra atsimo andrefan'i Madagasikara iny no somary ahery. Torak'izay ihany koa aty amorontsirak'i Boeny, Sofia ary any amin'iny tendrony avaratr'i Madagasikara iny. Fa andao hojerentsika amin'ny antsipiriany mihitsy no mety ho toetry ny andro raha ho amin'ny rahampitso izay. Somary ho maloka tanteraka aloha ny andro aty amin'ny tapany avaratr'i Madagasikara iray manontolo iny. Izany hoe ny rahona izany no saika hibahan-toerana raha ho amin'ny rahampitso na dia hisy aza ny orana tandrifin-drahona ny vao maraina be. Any amin'iny faritra atsimo atsinanana iny moa dia saika hahazo orana malefaka, torak'izay ihany koa any amin'iny manodidina ny Taolagnaro iny. Ny any amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara, izany hoe any amin'iny atsimo andrefana iny moa dia ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray no jerentsika dia azo orana tandrifin-drahona aloha ny aty amin'ny faritr'i Diana, Sava, Analanjirofo, faritra Atsinanana, faritr'i Mangoro ary ny faritr'i Vatovavy Fitovinany. Fa ny any amin'iny faritr'i Sofia, faritr'i Betsiboka, Alaotra, ny faritra faritanin'Antananarivo, faritra Atsimo Atsinanana, mipaka hatrany amin'iny Taolagnaro iny dia saika andrahona hatrany ny andro fa ny alina kosa no manana herijika ahazo orana tandrifin-drahona. Ny any amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara iny moa dia saika ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro raha toa kosa ka ahazo orana tandrifin-drahona ny any amin'iny manodidina ny Melaky iny. Raha ny maripana vao vinavina izao ho amin'ny rahampitso maraina dia somary nahitana fidinany kely raha noharina tamin'ny androany. Izany hoe 10 degré celsius izao ny any amin'iny Vakinankaratra iny, 12 degré ao Fianarantsoa ary 13 degré kosa ho an'ny Antananarivo. Morontsiraka sy Revopartany moa dia manodidina eo amin'ny 17 ka hatramin'ny 22 degré celsius eo. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia mafana tanteraka ny any amin'iny faritr'i Boeny iny, izany hoe 33 degré celsius izao ny any Mahajanga any. Ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany kosa dia eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 21 degré celsius eo foana. Fa ny any amin'iny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iny moa dia 22 degré ka hatramin'ny 26 degré celsius, raha any amin'ny 27 ka hatramin'ny 33 degré kosa ny any amin'iny morontsiraka andrefan'i Madagasikara iny. Tsy adinonay hatrany ianao raha te hivoaka ireto firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara ireto. Ho an'i Paris izao dia hisitraka orana tandrifin-drahona, raha somary ho maloka kosa ny andro ho an'i Nairobi. Milan sy Bangkok moa dia fandimbiasan-drahona sy masoandro ary baliaka tanteraka mihitsy ingahy Bemasoandro any Johannesburg any. Ho an'ireo nosy kely ivelan'i Madagasikara kosa indray dia saika hisitraka orana tandrifin-drahona avokoa ho an'i Maurice, Seychelles ary La Réunion, raha hifandimbiasan-drahona sy masoandro kosa any Comores any. Izay ihany koa tompokolahy sy tompokovavy no azo natolotra tamin'ity anio ity fa misaotra anao nanaraka anay hatramin'ny farany. Raha tsy naharaka hatramin'ny voalohany moa ianao dia afaka jerenao foana ny ao amin'ny pejy Facebook Météo Madagascar. Mametraka ny veloma mandra-pitafy ho amin'ny manaraka indray tompokolahy sy tompokovavy.